Zay ety izany a jerena ny eo amin'ny tontolo iainana mbola anatina ala fa fanentanana ny olona amelan'ny renikazo isaky ny folo metatra. Ny fambolena hazo zany eto a dia mifambolena hazo fihinam-bolo zany no matoana eto. Ary ny misy moa zany ary mbola manana tany malaladalaka zany a dia fanampiana an'ireny hazo kininina zay anaovana eucalyptus ireny. Tena ny mampisongadina ny eto amin'ity fokontanina anjoro ity zany a dia fiarovana an'izy ireny eo amin'ny resaka fiarovana an'le tontolo iainany zany a tsy maintsy mamela renikazo a isaky ny ray alina. Ary renikazo io zany tena mamelona ny tantelona eto. Ny komina aloha dia efa miara-miasa amin'ny mpiompy tantely amin'ny fandripahana ny ala. Dia izay mpiompy tantely koa manentana ny olona zany tsy andripaka ny ala satria maty le mpiompy kelinay. Io zany miresaka hoe fandoroana zavatra tanety zany a eny anatin'ny toerana eny amosehiratsa zany dia tsy na atao hoe fandoroana ny vody tanety misy vody tanety maniry ny zavatra eny a dia tsy azo atao ety aminay a. Fa dia manapaka dia misoroka ihany zay no azo atao fa fandoroana zany tsisy mihitsy ety aminay na inona na inona atao.